Faly mihaona aminareo indray izay eto amin'ny fandaharana Resabe. Faly mihaona aminareo any an-tokantrano tsirairay avy. Nareo izay manaraka ny fahitalavitra MATV amin'ity alin'ny zoma faha 24 ny volana oktobra 2014 ity. Ny fandaharana Resabe dia anisan'ny fandaharana izay iresahana indrindra ny mahakasika ny toe-draharaham-pirenena. Izay indrindra no antony nanasanay an'Andriamatoa Gilbert Raharizatovo, mpandalina politika no mpanao gazety ihany koa teo aloha. Miarahaba anao Andriamatoa Gilbert Miarahaba anao. Raharizatovo. Ya. Ny toe-draharaha politika hatrany moa no ho resahantsika avy tonga dia idirako amin'ny votoatin'ny resaka ny raharaha izay nitranga teny anivon'ny Antenimierampirenena tamin'ity herinandro ity. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny Antenimierampirenena. Nisy ny atao hoe fifanenjanana teo amin'ny governemanta sy ny parlemanta tao anatin'izay ny mahakasika ny mikasika ny raharaha motion de censure na ny fitsipaham-pitokisana. Ahoana ny famakianao an'ireny satria ny antony dia tsy tanteraka hatramin'ny farany fa nefa an'izao no tsy kasaina atao izany kanefa tsy tanteraka hatramin'ny farany foana izay fitsipaham-pitokisana izay. Fanazavana azy angamba maromaro. Fanazavana azy voalohany mahakasika mihitsy ny asan'ny governemanta. Zava-misy dia hoe raha vao mipetraka io gouvernement io dia niresahana foana ny hoe ela fiasa loatra, misy be loatra ny asan'ny gouvernemanta fa rehefa aty aoriana zany amin'io le deuxième session zao io na dia tao aza ilay tsikera be dia be nahazo an'ilay gouvernemanta dia le olom-boafidy nahalala ihany ny farany hoe Ahoana tokoa moa ny hitsarana an'ilay governemanta raha ohatra ka roa volana vao tonga tany amin-dry zareo ny budget isany? Ahoana ny hitsarana azy raha ohatra ka ny famatsiam-bola iraisam-pirenena tsy tonga? Dia amin'ny alalan'ny inona? Dia amin'ny fomba ahoana ny hitsarana azy amin'izay? Izay izany no mety hoe nampalefaka an'ilay eritreritra tao anatin'izy. Tsy tsy mahalala an'ilay hoe. Misy problema be eto amin'ny firenena, problème social, économique, financier, fa rehefa tsapan'ny tsikelikely rehefa mandinika lalina hoe mipetraka ianao dia mieritreritra tokoa dia hoe ahoana moa izany no ilay le crise lava be tokoa ve mety voafafa tao anatin'ny hoe nitsangana ny gouvernemanta dia voafafa le crise, izay crise tsy enin-taona fotsiny fa crise efa mifanindry tamina taona maromaro. ary tamin'ity ny krizy lava indrindra satria naharitra herintaona. Izany izany mety nampalefaka an'ilay eritreritry ny député nony avy eo. Faharoa dia ny hoe ny Assemblée nationale no tena taratry ny fanjakana tsara tantana ary taratry ny firenena moderna sy mandroso satria io izany ny endriky ny fifandanjan-kery eto amin'ny firenena io ary io no manara-maso ny asan'ny mpanatanteraka. Ka raha mbola sahala amin'io ny assemblée-ntsika dia mbola tsy misy zavatra azo antenaina. Tsy noho tsika fa noho ny lalan'ny tantara hatramin'izay ihany. Ohatra omeko anao hoe mbola meloha ny resaka fifidianana dia efa tokony hazava mazava tsara ny fisarahana na clivage ao anatin'ny assemblée nationale. Mbola any aloha. Zany hoe ny parti politika mihitsy no mahatsapa tsirairay hoe za akaikikaiky kokoa ny fianakaviamben'ny ankavia, za akaikikaiky kokoa ny fianakaviamben'ny ankavanana na akaikikaiky kokoa ny fianakaviamben'ny afovoany. Rehefa mazava tsara izay ka miroso amina fifidianana miainga avy amin'izay tsika ka misy na programan'asa mazava atolotry ny antoko politika tsirairay ka voahazona iny, Dia zay a lay ataoko hoe mandroso amizay ny assemblée nationale, mandroso ny firenena. Fa io a état d'esprit zay. Zany hoe tokony mipetraka aloha zany le hoe opposition. Tokony mipetraka mazava zany. Fa ny antsika tsy misy an'izany e. Mivezivezy sahala amizao ao anaty assemblée nationale hatramizay e. De fanjakana izay mitondra eo a dia ny be dia be. De tampotampoka eo de rehefa masotra an-dralahy indray le fanjakana de lasa mpanohitra dôlidôly ny majorité. Zay foana ange no nampianjera ny fanjakana nijoro teto e, tamin'ny alalan'ny mouvement de rue. Ka zany zavatra zany zany an manahirana eto Madagasikara. Io ny zavatra nitranga tao. Raha mbola ny ataontsika hoe reo le indépendant, zany hoe sady amin'ny tsy atsy no tsy anao no maro an'isa ao anaty assemblée nationale, tsy voafehinao zany ny assemblée nationale e. Androany izy miaraka amin'ny fitondrana, rahampitso izy manahirana azy kely io pour un oui pour un non na zavatra hafa any an, zay hiala. Aiza aiza misy fanjakana azontsika entina ao anatin'izany. Noho izany izany dia hoe rehefa mandeha be avy ety ivelany tsika mamaky mbola tsy tonga ny fivorian'ny assemblée nationale dia hozy ny olona ah hita raharaha ny gouvernement tamin'ity satria dia hanao motion de censure efa misy 80 80 hono ny angona signature tany ho any rehefa avy eo nony ampitso iny nivadika tanteraka 100 indray hono ny manohana ny fanjakana fa le 80 zany nankaiza zany hoe le ireo le 80 ihany zany mifindra moramora nankany amin'ny 101 nony avy eo. Zany hoe tsy misy zavatra mazava zany fifandanjan-kery ao anaty assemblée nationale ary io miteraka problema amin'ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny. Lasa mitsingilahila foana zany ny fitondram-panjakana. Ny antsika moa zao amin'izao fotoana izao, fanjakana mijoro eto amintsika, ataoko fa famille naturelle niaingàny dia ry zareo Mapar satria ireo niaraka taminy, ireo moa nivadika taminy zany vao tonga tao, zany hoe ny dikany tsy nanana base politique matanjaka tao anaty assemblée nationale fa base politique artificielle no novolena nananganana an'ilay izy tao anatin'izay, noho izany dia logique matahotra foana ny fanjakana ao anatin'izay zavatra izay, inona indray ny zavatra hitranga fa ny fifandresen-dahatra ao anatiny izany mahatonga moramora Mikitika kely indray izy dia minoa indray aho anao fa hiverina indray izay motion de censure izay raha vao misy anona kely satria misy an'izay va et vient incessant izay ao anatin'ny assemblée nationale noho ilay resaka hoe ideologie na resaka fototra politika tsy mitombina tsara ao anatin'ny antoko politika eto Madagasikara. Tsy mitombina tsara izany fa ireo lazaiko hoe ireo le antoko politika historique no manana an'izay. Fantapantatra hoe aiza no misy an-dry zareo. Fa saingy ireo antoko politika historika malemy noho ny conjoncture, noho ny zava-misy eto amin'ny firenena, dia ireo ange tsy nitondra fanjakana mihitsy e! Ilay antoko politika historika tena hoe tena historika, ny Monima, ny mfm, ny AKFM, ireo ange tsy nitondra fanjakana. Fa le parti politika novolen'ny mouvement teny an-dalambe no lasa nitondra fanjakana, dia ilay Antoko politika historika indray no lasa manaraka azy ataony tohotr'ekarana ataony ascenseur mankao anatin'ny fitondrana fanjakana dia rehefa avy eo voadaka indray ilay parti historique dia ilay parti kely vao niakatra tao anatina mouvement na événement anankiray mitranga eto amin'ny firenena no tonga amin'ny fanjakana. Dikan'izay an, politiquement tsy mitombina mihitsy izany ny fiainana politika eto Madagasikara ary io no mahatonga an'ilay fihetsiketsehana problema be dia be eto, ny instabilité. ny insécurité, zany hoe mifandray amin'io dolidoly. Ka izay nanazavana anankiray ao anatin'io assemblée nationale io, misy fandresen-dahatra any ho any dia lasa mivadika eto sy eroa. Mandeha moa ny resaka hoe misy an'izao, misy corruption, misy n'inona n'inona, zany accessoire zany. Accessoire zany satria efa tsy mitombina zany. Tsy zany an, ny fototra lehibe ao anatin'io assemblée nationale io, mahatonga an'io problème-tsika io, tsy resaka hoe corruption, tsy resaka hoe zao, tsy resaka hoe zao. Mety misy manao an'izany accessoire, aiza moa no dia misy vola be mirarakopana ohatra voavidy an'izany olona 150 izany fa ny fiheverako azy a, le resaka problema mihitsy a, tsy mitombina tsara izay fizarana isan-karazany ao anaty assemblée nationale izay, dia io no mahatonga ny hoe ny fanjakana miorina eto amintsika dia fanjakana miorina miainga avy amina événementiel mitranga ao amin'ny firenena, dia io le hoe problema-tsika lasa problema-na homme d'Etat ao amin'izay amin'izay fotoana izay satria le problème-na homme d'Etat problème-na marefo ny antoko politika tsy afaka mamoaka homme d'Etat dia zay ny problème io zavatra mitranga io a dia tsy mahagaga hoe androany sahala amin'izao andra rahampitso sahala amin'izao zany hoe raha ny tena marina zany io sondage ataon'ny sofre sondage ataon'izao ataon'ny tsy mandaitra zany io eto Madagasikara ny tena marina amin'ny évolution na raharaha politika eto Madagasikara satria Imprévisible ny fanaovana politika eto amintsika ny mpanao politika rehetra satria tsisy zavatra fantatrao. Misy zavatra heveriny manaka dia izy mianakavy manohana an'izao izay mianakavy. Dia rehefa avy eo indray izy tsy tap io olona io ihany tsy tapitapitra indray rehefa avy eo hitanao ary indray zay dia tezitra fa tsy nety le izy mitady zay izany nanaovako hoe zay manazava be dia be an'io zavatra mahazo an'seho fa nahoana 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 dia zao. Ao anatin'izay zavatra izay. Dia nandresy ny governemanta Kolo Roger sy ny fitondrana Andriamatoa Rajaonarimampianina izany. Ary izany izany an, heveriko fa force politique anankiray angezabe tokony ho levier manaraka amin'izao événement izao. Tsisy tsisy dia mitady loatra zavatra ratsy. Satria tamin'ny tonga izany Ravalomanana dia nieritreritra an'io dia ohatran'ny nifanindry tamin'io ilay resaka hoe ilay resaka hoe fihetsehana tao anaty Assemblée nationale dia nampivadiantsika mianakavy teo ny fahatongavan-dRavalomanana sy ny probleman'ny Assemblée nationale, ny sécurité sy ny sisa dia nieritreritsika fa hiova ilay zavatra. Kinanjo ny zavatra nitranga izany lasa nanohana ataoko hoe ny trois quart ny Assemblée nationale izany nanohana indray ny fitondrana amin'izao fotoana izao raha ohatra izay ny kajintsika azy ka noho izany izany dia hoe izay ilay mila amboarina eto amin'ny firenena izany ka ka lasa mitaitaina foana na fanjakana aza lasa lasa nerveux Izay ao indrindra anatin'ny mantsy le gestion an'ilay majorité fanjakana. zany tsy garantie ary le stabilité zany tsy garantie ao anatin'ny izay raha raha ny toe-javatra Zay mivoaka mihitsy. zay satria nefa kanefa kosa 101 ireo député nanao sonia an'le Contre motion de censure. Izay indrindra. Dikan'izay hoe ohatran'ny somary mifanohitra ihany manko izany resaka izany izao raha raha dinihana. Tena mifanohitra be satria raha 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 tsy diso aho ny mpanao gazety any namako hoe any amin'ny 80 tany ho any nanao signature hanao motion de censure dia raha atambatra ange ilay 180 dia 180 izany e. Izany hoe misy olona izany an mivadika manao sahala amin'izao fotsiny ao anatin'ilay mouvement d'une journée à une autre. Dia izay izany ilay problème eto amin'izao. Ka fiheverako azy a, zavatra tokony ho jerentsika haingana zany ny raha tena hanao refondation zany tsika zao de refondation aloha any am parti politika, zay zany zavatra raha tsy zany a de hanahirana sahala amin'ny foana anaty assemblée nationale, de milalao texte fotsiny tsika, de io no mahatonga an'le texte manova constitution hoe ny texte rehetra rehetra miova araka ze événement mitranga sy ze olona mitondra e, satria tsy maintsy mitady miaro tena le olona ao anaty fanjakana satria ny olona amizay tsy hifanomezan-tsiny fa matoa izy tonga ao anaty fanjakana dia hitondra fanjakana zay no izy ary mitady stabilité izy ho azy, mitady assise na pouvoir izy ho azy nefa aty ivelany lasa sable mouvant sahala mihitsy dia mitady fomba izy ahoana hi-stabiliser-na. Ary raha alefantsika lavidavitra koa raha ny resaka lasa masiaka be izay olona mitondra fanjakana satria lasa miaro tena izy dia lasa ireny no mahatonga an'ireny hoe any am prison hoe lasa manao an'izao lasa ka io raha tsy nao anaty parti politique aloha no tena misy fototra tsara mipetraka éthique politique ny déontologie vao aja ao tsika vao manana homme politique mivoaka avy ao zay vao hoe manana politique mazava amin'ny fiainam-pirenentsika. Ny mahagaga mantsy nefa raha jerena ny tantara, ny Arema nanana ny député-ny betsaka tamin'ireny taona 97 ka hatramin'ny 2002 ireny, ny tim koa nanana député betsaka nefa izany tsy nanakana an'ilay hoe mouvement hoe fidinan'ny vahoaka eny an-dalambe ary nampiala an'ilay fitondrana teo. Ka zay ka. Zay satria artificiel le majorité. Azonao? Le artificiel le majorité. Le le izy ange le le taratry le vahoakanao ange no mahatonga an'le olona ho lany hiditra ao anaty assemblée nationale. Le électeur anao no betsaka tia anao matoa anao tonga ao anaty assemblée nationale. Manana majorité ao anaty assemblée nationale sahala amin'ny Arema tamin'ny fotoan'andro, ny tim tamin'ny fotoan'andro. Fa io zany fifidianana io zany an, Le le atao misy zavatra be dia be tsy mety zany ao anatin'le resaka fomba fifidianana sy ny sisa na ny mpifidy mipetraka ato anatin'ny firenentsika misy tsy mahalala akory fa élection de proximité de zay manam-bola no tonga ao anatin'ny ao anatin'ny tonga ny assemblée nationale ary raha raha jerentsika izao a saiky betsaka ny mpandraharaha grossiste sy sy avy any ambanivolo any no lasa ao anatin'ny assemblée nationale satria ireo no manam-bola afaka mampiasa an'izay fahefan'ny volo am-pelatanana izay amin'ny resaka fifidianana fa tsy misy idéologie mitombina ao anatin'izay. Le fait fotsiny dire hoe za za indépendant dia tsy mitombina izany ao anatina resaka fanaovana politika. Indépendant par rapport à quoi? Indépendant par rapport amina resaka politika. Donc zany tsy tsy tsisy fitondram-panjakana izany dia éminemment politique. Ary ka rehefa rehefa tsy ao anatin'izay zany ianao dia efa tsy izy zany. Zay zany anankiray tokony ho jerentsika rehefa hanao refondation tsika zay hoe ok zay, marina fa misy droit de l'homme moa zany ny ady hevitra be dia be fa rehefa hanangana firenena tsika. Misy zavatra sacrifier-na ihany aloha mba ahazoantsika manangana firenena tena mitombina ao anatina éthique sy déontologie na pouvoir. Ianao no mpitarika antoko politika anankiray, ny RPM. Anisan'ny nanakianana ny fitondrana, ny governemanta moa izany tamin'ity indray mitoraka ity tao anatin'izay motion de censure izay, ny mahakasika an'ilay hoe, nikasika an'ilay hoe tsy fandriampahalemana any atsimo, ny raharaha hoe délestage, fahatapahan-jiro matetika, ny minisitry ny angovo moa izany dia anisan'ny noesorina mihitsy noho izay raharaha izay. Ity resaka fandriampahalemana ity mahagaga ihany satria ny nisy ireo dahalo izay niverina amin'ny fiarahamonina miaraka amin'ny sarambabem-bahoaka, nisy koa nefa ny hetsika izay nataon'ny mpitandro ny filaminana izay ohatran'ny somary hoe nahitam-bokany izany raha ny jerena amin'ny ankapobeny nefa mbola misy ireo mikaikaika hoe tsy milamina ny eny amin'ny faritra misy an'izy ireo. Io kosa aloha an, tsy hoe hilamina indray mandeha io. Ilay crise nisy anie dia crise plurielle, sady linéaire dans le temps izy no mifanosika ato anaty espace, dia le compart- le le ampahany betsaka tao amin'ny fiainam-pirenena voakasika daholo. Fiainam-pirenena ankapobeny voakasika izany crise izany. Rehefa misy crise sahala amin'ireny, ny teo eo ihany, ny vaovao tonga dia lasa manahirana be no manao anazy. Tao anatin'ny transition, nanao, tsy tadidiko ilay anarana nentina tany amin'ny atsimo tamin'izany, na nenjehina Andriamenabila sy ny Opération sisa. Tandroka. Opération Tandroka. Mbola teo ihany izany. Be dia be ny basy niditra sy ny sisa, dia lasa problema be iny. Fa ny zavatra misy zany zao, satria tsika mijery de mamaky gazety de ny hoe misy misy dahalo nanaiky hiverina tsy hanao ny asa ratsiny intsony dia nitolo-batana tamin'ny mpitandro ny filaminana dia misy lieutenant colonel, colonel sa lieutenant colonel malaza be any atsimo any amin'izao fotoana izao dia misy capitaine, tadidiko le anarany Faneva takanjany. Zany hoe le ny stratégie vaovao zany an, napetraky ny secrétaire ny gendarmerie, secrétaire-mpanjakana sy ny fitondrana amin'izao fotoana izao tarihin'ny praiminisitra Kolo Roger. Stratégie napetrany ary zay no heveriko fa nahomby, fahitako azy dia ny hoe nampidirina tsy ny asa miaramila fotsiny natao dia manetsika dahalo fotsiny fa Nisy mesure d'accompagnement, izany hoe nampidirina ao anatin'ilay fandaminana ankapobeny fitadiavana fandriampahalemana ireo lonake sy hazomange sy ny ireo Miaraka tamin'ireo fahefana député ihany ara-drazana, koa. miaraka amin'ny député, miaraka amina resaka mpitondra fivavahana sy ny sisa ao anatin'ilay région, dia hita le le hita le solution satria nge le dahalo avy eo an-tanàna ihany e! Fantatr'ireo hoe zanak'i ranona, zanak'i ranona, zanak'i ranona, ka rehefa miditra ny fiarahamonina ao anatin'ilay autodéfense villageoise miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana dia izay ny solution ary izay no heveriko fa zava-baovao ngeza be nentin'ity fitondrana ity amin'ny fandaminana ny atsimo. Izao izao any Ankazoabo ny fahitako azy dia efa hoe miantso indray ny député Mara Niarsa hoe efa manomboka koa ao amin'ireo canton be dia be any Ankazoabo Misy misy inona moa izy teo, misy dahalo mitolo-tena be dia be efa hoe 2000 mahery efa any amin'ny 3000 amin'izao, heveriko fa zany kosa aloha zava-dehibe zany, na inona inona resahana dia zava-dehibe zany, ary ny fanjakana zany amin'izao fotoana izao koa mihazakazaka ihany koa amin'ilay fametrahana an'ilay dina isan-karazany, heveriko hoe zay le nouvelle philosophie de défense nationale sy ilay fametrahana ny sécuritaire, mifanafana problème sécuritaire dia heveriko fa. Nahoana nahoana resahantsika dingana goavana be ary acquis goavana be azon'ity fanjakana ity aloha izany. Dia izany rehetrarehetra izany ange mety nahatonga saina ny député tokoa e. Satria rehefa avy eo ny député nahita hoe ahoana tokoa moa nanafoanana toa ohatran'ny hoe manomboka miverina tsikelikely. Eny fa na dia ny gazety heverina fa tsy dia hoe manaraka be ny fanjakana amin'izao fotoana izao aza, Tena nilaza an'izay hoe miverina tsikelikely ny fiainam-pirenena any amin'ny faritra atsimo, dans le grand sud, ary heveriko fa izay no zava-dehibe. Vitan'ity fanjakana ity tao anatin'izay an'izay ary io sécurité nefa no tena mahakaiky antsika. Marina fa mbola hoe mbola henjana be aty Ambatofinandrahana satria miakatra aty anana aty an'le fametrahana dina satria efa misy tompon'andraikitra izany mametraka an'le dina amin'izao fotoana izao eran'i Madagasikara amin'ireo ataontsika hoe zone rouge, heveriko fa izay fampivadiana izay fa io kosa aloha tokony ho hisy fandrindrana tsara amin'ny lalàna velona sy ny fanaovana dina satria raha vao tsy mifandrindra tsara ireo raha vao mifanipaka ireo dia lasa fitsaram-bahoaka ny hafarany ary zavatra voahenjika indray Madagasikara ao anatin'le resaka hoe resaka an'le le resaka hoe fiarovana ny zon'olombelona sy ny sisa ka iny zany no ataon'ny fanjakana ao anatin'izay ary mety zay oa ny ampahany ngeza be koa nampiova an'ilay eritreritry ny député tao anatiny rehefa dinihina tokoa moa ho tsaraina dia hita ihany ny hoe reto koa toa ohatran'ny misy positif ihany tokoa nge hita tao anatin'ilay izy na dia hoe tsy dia niasa tsy tsy nisy firy ara ny volam-panjakana niasa tao anatin'ilay izy e. Ka ny heveriko izay ny fanazavako azy amin'ny ankapobeny aloha. Ka ny ny ahy zavatra ny fahitako azy koa ary ny farany an, ny hoe misy zava-dehibe ao amin'ilay resaka hoe réconciliation nationale koa mety miandrandra an'iny daholo ny olona rehetrarehetra dia hoe inona moa no tokony hanaovantsika resaka korontana indray sy ny hanimba zavatra be dia be eto ka afaka miroso, marina fa manana problème ity fanjakana ity amizao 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 fa azo leferina ireo rehefa ity misy objectif anakiray ho tratrarintsika reconciliation nationale dia zay no mety nananan'ny fanjakana raha azo lazaina hoe sursis nananan'ny fanjakana sursis amizao fotoana izao satria misy zavatra azo nitsarana azy ihany na dia hoe tao anatina resaka fahasahiranana aza. Satria io tsy moramora, tsy hoe miova ny gouvernement dia retour, miova ny lany ny président ny république dia retour à l'ordre constitutionnel dia milamina amin'ny zavatra rehetra, la preuve ny communauté internationale mbola tsy tsisy famatsiam-bola mipetraka eto amintsika, izany hoe mbola maneritsika mafimafy kokoa izany ny communauté internationale mandehana meloa kokoa noho izao nefa efa olona tsy tratra ny herintsika intsony ary eo tsika Ny maha zava-dehibe an'ilay réconciliation nationale amin'izao fotoana izao. Za, za, za indray zany hoe quelque chose malheureux bon hozy ny vazaha. Amin'io resaka crise io tokony ato isika hoe ny amin'ny fiheverako azy dia ao anatina crise tsika misy zavatra anankiray nilatsaka teto amin'ny firenena io crise io bon nandalovantsika izy iny. Anjarantsika zany izao kosa no mitady amin'izay ahoana ny fomba hivoahantsika eo no. Ny ahy moa fiteniko matetika hoe tsy tsika akory no olom-boahozona, on n'est pas des damnés de la terre, ary tsika afaka mivoaka ao anatin'izy io fa le finiavan'ny tsirairay handeha ho any amin'izay resaka fandaminana ankapobeny eto amin'ny firenena izay no zava-dehibe. Izay indrindra efa natsidika eo kely teo ilay resaka hoe fampihavanam-pirenena. Omaly nisy ireo parlemantera taloha tao anatin'ny tetezamita nilaza fa izay fampihavanam-pirenena izay tsy tokony hidiran'ny fianakaviambe iraisam-pirenena. Niresaka tamin'ny masoivohon'i Afrika Atsimo nefa za androany maraina dia nilaza izy hoe aa anareo samy Malagasy anie hozy izy ny fampihavanam-pirenena e! fa anjaranay angamba mety mitondra fanampiana kely tahaky ny hoe ny hoe ny expérience izay nentiny nandaminana ny fireneny tany Afrika Atsimo nandritra an'ireny apartheid ireny. Ho anao amin'ny maha hoe mpanao politika anao izay an, fotoana ve, efa feno ve izao ny fotoana hidirantsika amin'izay hoe fampihavanam-pirenena izay? Zava-dehibe loatra io. Indrindra ny nahatongavan'i Andriamatoa Marc Andriamatoa Ravalomanana. Ravalomanana tsy teto dia tsy ampy izany olona tokony hanao an'ilay resaka fihavanana. Satria nahoana nahoana, ny ahy fiheverako azy an, misy ambaratongany io. Ny ambaratonga voalohany an, dia ilay ataontsika hoe mandrafitra ny mametraka amin'ny toerany ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao, fandinihana ankapobeny amin'izay. Ilay iainantsika izao izay, ilay hoe conjoncturel, ilay krizy misy. Ilay krizy misy izany an, raha miteny aho hoe iainantsika izao an, dia hatrany amin'ny deuxième république mandra-pahatonga an'izao, dia misy krizy mifanotona tao. Ireo nefa mbola eo dôlidôly nitondra an'ireo. Ary ireo a, mifanipatipaka tao ireo. Zafy, président Zafy nanongana ny président Ratsiraka, président Ratsiraka naongan'ny président Ravalomanana, président Ravalomanana naongan'ny président Andry Rajoelina. Dia président Andry Rajoelina indray miady amin'ny président Hery Rajaonarimampianina. Izany hoe ireo izany ilay ataontsika hoe aty amin'ny laingon'ny crise hitantsika maso ankapobeny eo. Ka raha tsy milamina ireo tsy possible aloha ny ahazahoantsika ary ireo no tsy maintsy manome modely. Ireo no tsy maintsy manome modely. Tsy voatery ireo hoe ho acteurs principaux amin'izay zavatra hitranga etsy raha avy eo fa na tiantsika na tsy tiantsika zavatra tsy maintsy mila fandaminana ireo amin'ny ankapobeny ary hitan'ny vahoaka fa milamina ireo. Za moa niteny hoe indray andro any raha ohatra eo Mahamasina eo ka misy fetim-pirenena anankiray ankalazaintsika ka eo daholo ireo anciens chefs d'Etat ireo dia zay no ataontsika hoe handroso Madagasikara. Zay zany fiheverako azy anakaka. Zava-dehibe aloha zany zay. Manaraka an'izay dia anjaran'ny mpanao politika sy ny société civile izay izay tokony amin'izay no mandinika an'izay tapak'izy efatra mirahalahy misy fihevanana vitan'izy efatra mirahalahy ao dia vitan'izy efatra mirahalahy ny signature hoe tena tapaka fa ho any amin'ny fampihavanana tsika hiombona tsika dia izay amin'izay dinihina amin'izay raha hiombona tsika inona ny dikan'izay inona ny dikan'ilay hoe hanangana firenena vanona Anjaran'ny teknisiana sy ny mpanao politika amin'izay ny mandinika an'izay. Izay izany ny étape faharoa. Dia ireo rehetra rehetra ireo no mitambatra raha avy eo mamoaka ataoko hoe fehin-kevitra ngeza be fototra azahoana manangana ny firenena vanona amin'izay isika dia izay ilay resaka fampihavanam-pirenena amiko. Fa ny anankiray kosa ilay mamaly problème structurel, le problème structurel dia iny ilay resahan'ny président Zafy Albert foana hoe CNR. Satria izany lava be iny, processus lava be iny, miainga hatrany amin'ny tantarantsika mianakavy io, iny izany mila alamina any amin'ny fototra amin'izay, izany hoe ny vahoaka amin'izay no miombona amin'ny tantarany mihitsy, izay ilay hoe le peuple doit se reconcilier avec son histoire, iny izany ilay lava be, tsy vita moramora iny, iza no nanota dia iza no nanao an'izao dia iza no nanao an'izao, ilay tantarantsika na dia hoe tsy azo tsy azo tsaraina aza ny tantara, misy zavatra tokony ho jerena ihany ao hifandaminana sy hifandraisan-tanana rehefa avy eo hoe ok zay ny lasa amin'izay, zay le hoe table rase avec le passé, zay lay conjoncturel sy structurel zay tsy maintsy vahana amin'izay. Kanefa an'izay ve tsy mitaky an'ilay tokony hametrahana ny hoe vérité alohan'ny hidirana amin'ilay réconciliation satria ny antony manko dia izao, mitaky hoe aa asiana an'izay hoe vérité et réconciliation. Ny vérité nefa midika izay hoe tokony hahatsapa tena ny rehetra rehetra hoe inona moa no nataoko tamin'ity fotoana ohatran'izao ity. Ary eo manko ny olana matetika hoe tsy mahatsapa an'izay ireo acteurs sasantsasany izany amin'ilay hoe conjoncturel araka ny teninao teo izay an. Matetika izany hoe aa za nga moa nanao an'izay tamin'ny za teo ary za nga moa diso tamin'ny, ohatran'ny tsy mahatsapa an'izay hadisoana izay daholo ireo tompon'andraikitra. Hitanao, Matoa ny firenena sahala amin'izao. Firy taona izay nazahoantsika indépendance? Efa mandreraka ny sofina mihaino hoe harena be tsy hita nonoa. Ny olona avy any ivelany miteny hoe vous êtes assis sur une mine d'or massif. Zany de nefa tsika mahantra de efa makaleo be ny miresaka an'izany. Fa nefa raha toa ka tonga amin'izany tsika amin'izao fotoana izao, Kanefa tsika mieritreritra antsika hoe naninona moa tsika nitady an'izany. Misy fanazavana azy ihany io. Misy fanazavana azy ihany io a, fa ny anakambanantsika azy fotsiny dia ny hoe matoa tsika izao dia tsy tanteraka tsika mianakavy. Na vahoaka io na inona, mpanao politika indrindra indrindra, ny mpitondra indrindra indrindra, izay ireo izany a, mpitondra nanao errement. Mpanao politika nanao ny ataony. Ny vahoaka nanaraka be ve fahatany an'izay onjan'ny politika teto dia lasa antony isaka izany hoe akambantsika ny hoe ny retraretra no mila amin'izao fotoana izao mahatsapa tena fa diso. Ka ny amiko raha ohatra tsika hanao vérité dia alaintsika Ravalomanana dia hoe ianao Ravalomanana tsaraina ianao an, ianao nanao ny inona moa firy février moa iny? Ianao nanao an'izao an, namono olona ianao tetsy amin'ny inona moa Ambotsotra, dia tenenina koa Ratsiraka hoe ianao koa nanao le diso io, dia ianareo ireo no tsaraina, nefa le olona nitsara an'ireo olona ireo iza? Le olona nitsara an'ireo ange na ny président Ratsiraka na ny président Ravalomanana, ny adversaire politikany, dia ahoana moa ianao no. Hanome rariny adversaire politique izy amle fisainana kely amintsika manao politika, tsy le politika majuscule no resahana amizany fa le politika minuscule kely, dia iny zany an no mahatonga antsika mianakavy hisavoritaka eto, i anona nanao an'izao dia anona, dia lasa miteniteny foana na fa raha mifandrangitra eto, avc sy na avc tsy ny anona dia hetsoka ianao ndray tsy maintsy migadra aloha fa gadrao any io fa anona, dia zay zany an, hozy izy ihany hoe tonga amin'ny fenitra anakiray tsika izao. Za efa hatramin'ny 2010 aho niteny hoe grand pardon. Dia nisy nitezitra moa nisy nandray an'izay. Nitezitra grand pardon inona? Avela malalaka ho azy zany ireo le mpanao politika nanota, iza no tsy nanota teto e? Fa ny zava-dehibe anankiray dia hoe mahatsapa teny tsika indray andro hoe ok zay. Ary le ok zay zany ho an'ny taranaka ao aoriana zany, c'est pour la génération future fa tsy ho antsika akory. Mety fitiavan-tena andraisan'ny olona amin'izay miteny an'izay hoe naninona anie ok izay on va faire table rase avec le passé dia indray andro any rehefa samy manota il faut savoir arreter un jour mais couper-na io zay ok zay ka ny amiko an vérité zany tsisy mahalala an'izany vérité zany fisaka ny rariny raha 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 miteny tsika sahala am'izao sahala am'izao inona ny antony nahatonga antsika mianakavy tao ny fitondram-panjakana hatramin'izay Tsisy afa-miala eo na iza na iza na iza, nanota daholo ze nitondra, hatramina directeur ministère sy maire sy ny député sy ny nanota daholo matoa ny firenena sahala amizao. Noho zany rehefa hanangana firenena anankiray tsika de hozy tsika hoe ok zay zany, il faut savoir arreter un jour, il nous faut un grand pardon, ary ny am vérité de zay filazana grand pardon zay hoe azafady re tompo fa nanota aho, sahala am nataon'ny président Ratsiraka tao Mahamasina. Tamin'ny tao amin'ny kianjan'ny tafo tao. Zay dia ampy zay vrai ty ny fangolo fampikoloantsika fa hoe manomboka eto kosa ze tratra maninona moa raha condamné à mort satria manana problème tsika ao anatin'ny ao anatin'ny fiarovana ny vahoakantsika ny vahoaka maninona izy ty mitsipona fako misy olona manao ny hadalana fotsiny ao anatin'ny fitondram-panjakana mampiasa ny fahefana zay no izy fa anjarantsika kosa zany kosa mandinika hoe tsika anie tsy damne de la terre e, tsika anie tsy olom-boahozona e, fa ny fahotantsika dia tara noho ny hafa, tara. Ny olona nanao révolution isan-karazany vao tonga amin'ny démocratie avancée io amin'izao fotoana izao, tsy hoe pays développé, nanao révolution agricole ny olona, nanao révolution industrielle ny olona, Nareo révolution scientifique et technologique ny olona de nitsangana ny syndicat satria niforona ny ny syndicat tany amin'ny tany amin'ny industrie isaka isan-karazany an, de nanao révolution amin'izay ny olona tena politique hoe ok zay kosa le le resaka fampijaliana amin'ity resaka mpanjaka dictature la souveraineté la souverain lava ity fa fa andao amin'izay tsika hitady république. Mitady ny demokrasia, zay ny olona no toko atao. Itsika vao nanomboka nisy evolution moramora, ny olona efa nisy penseur be dia be, ny olona nanana Diderot, ny olona nanana Rousseau, ny olona Montesquieu, nisy Voltaire. Tsika mbola havana Ramanantoanina no nanomboka niresaka fitiavan-tanindrazana, ny ry ry Dox, ry JJ Rabearivelo, dia aty aoriana be tsika vao nisy penseur maromaro nitranga. Tao a Manantahafy ry Germain Rakotonirainy, Ratsiraka, ry Monja Jaona. Ireny izany lasa lasa nampivady fotsiny, nampidirina tao anatina zava-misy eran'izao tontolo izao ilay evolution kelintsika naika nisy, dia nitapahan'ny intérêt ny firenen-dehibe, dia io tsika lasa mihazakazaka amin'izay tsika mamonjy ny olona. Izany hoe ilay fototritsika izany tsy nisy. Fa ny olona anie nandalo teo amin'ny Tsikidol e! Nanao guerre de succession ange ny ny amerikana, nanao révolution de 1789 ny frantsay, nanao unité allemande ny Allemagne, nanao unité italiana ny italiana, nanao nisy apartheid tany Afrika Atsimo, ny Frelimo sy ny anona tatsy Mozambique, sy ny zany zavatra rehetra rehetra zany nandalovan'ny olona zany. Ary zay ny andraikitry ny mpanao politika zany amin'izao fotoana izao sy ny fitondram-panjakana. Hoe manazava amin'ny olona hoe ny olona ange nandalo tamin'io daholo e! Fa ny fahadisoantsika dia lasa mandingana satria tsika tara be. Noho izany miverina amintsika izao tsika. Miverenantsika du reconciliation nationale io. Ary amin'izay fotoana izay le reconciliation nationale dia ataontsika sahalan'ny hoe lutte de liberation nationale et la la vraie amin'izay fotoana izay. Izay no mahamarina ny tenin'ny communauté internationale, anareo anie io e! Anareo anie io e! Ary aza adino fa atsy ho atsy anie tsika ho lasa pays pétrolier, pays producteur de gaz e! Tsy fantatro izay place tsika amin'izao fotoana izao hoe firy ny henohenoko fotsiny hoe ohatra ny raha any amin'ny 2022 any hono atao misy hatrany amin'ny 23 puits pétrolier hiboiboika eto Madagasikara dia mba heverinao amin'izany fa raha tsy voalamintsika izany zavatra rehetra rehetra izany amin'izao entre tsika samy tsika Malagasy to sahirana tsika. Zay le maha important ny réconciliation nationale. Anisan'ny ohatran'ny fanontaniana koa manko matetika mipetraka hoe rehefa hanao an'ilay fampihavanana, hiresaka tsika amin'ilay conjoncturel ihany no idirako eto an, hoe noho ny toe-draharaha zany dia misy ilay ohatran'ny fanahiana hoe aa sao dia hametraka governemanta vaovao indray, aa hametraka transition bis indray, iny iny anisan'ny ohatran'ny hoe somary Mahasadaikatra ny tompon'andraikitra sasantsasany amin'io, indrindra indrindra ny eo amin'ny fitondram-panjakana moa izay. Inona ary ny méthodologie tokony ho entina? Moa ve hiditra amin'izay sa hoe raha raha hanao an'izay hoe refondation de la république izay na la nation izay ve ohatran'ny mitady ho tafiditra ho azy izay resaka hoe aa ndao hametraka fitondrana vaovao na Repoblika vaovao. Indrindra eo amin'ny constitution manko izay. Zao kosa aloha an, misy zavatra lojika tsy maintsy arahantsika. Tao anatin'ny transition tsika, de transition ny anarany de transition, tsisy fahefana ange zany transition zany e, zavatra fahefana flottant zany transition zany, zany hoe tsisy tompony transition. fa ny olona rehetra rehetra no tompon'ny transition ka rariny tamin'izany fotoana izany raha resahana hoe fampizarana an, fampizarana io any anona ny anona dia any anona ny anona dia any anona fa zao ny zavatra hafa an, ary io tsy resaka hoe vao foromporona fotsiny teo fa nekena tsika mianakavy hoe io ny président lany eo ary nisy zavatra Ngeza be azontsika teto dia iny resaka investiture tao Mahamasina iny. Iny izany an no ataontsika hoe zavatra inédit eto Madagasikara. Inédit eto Madagasikara iny ary iny tokony ho capitaliser-tsika. Iny an no namafa ny resaka spectre na crise post-électorale. Le fahatongavan'Andriamatoa Robinson teo Mahamasina iny dia ni-reconnaitre ny adversaire-ny tamin'izany fotoana izany. Izay izany an, izany zavatra tokony ho soratana mazava be ao amin'ny tantaran'i Madagasikara izany hoe ampy izay kosa ilay resaka crise post-électorale ary io izany an point de départ ngeza be io. Misy président lany ao, misy fenjakana mijoro eo, hajaina izay profil izay ao anatin'ny réconciliation nationale. Fa tsy araraotina indray le mihazakazaka de hoe zao an, miainga voalohany indray de ravana indray ny fanjakana de hiditra transit. Izany hoe le acteur aloha izany alohan'ny hidirana amin'izay tokony hoe hi-reconnaitre hoe io izany efa misy république anankiray, efa misy institution mipetraka. Ka tsy mila reconnaissable intsony ange le izy e, zavatra efa misy e, efa misy fa re-moduler-na manaraka an'izay zava-misy zay, raha tsy izany de l'éternel recommencement. Zay indrindra mantsy, Dia zay ny atahorana. dia tsika zany re eritreritra indray hoe ah raha vao atao ilay réconciliation nationale dia andao indray hanao fifidianana raha afaka hanina fa zany azontsika ovana constitution ary normal zany mety hifanarahana hoe manomboka izao dia arao constitution 12 article ihany no ao an dia amendement sisa fa io base io tsy mihetsika io ohatra sahala amin'izany i professeur Ranjeva efa nanolotra karazarazana sahala amin'izany heveriko an Fa zany ny pérennisation na système zany. Zany hoe misy zavatra anakiray mijoro eto Madagascar eto. Fa itsika anie tsisy mijoro e. Tsisy mijoro tsika. Fa tsisy zavatra miombona eto fa ny antsika rehefa teo ary ny zavatra ihany zao efa manomboka zava-dehibe mijoro de hoe ny primature de eny Mahazoarivo. Efa zava-dehibe zay. Fa teo mbola nisy hoe présidence ao Ambohitsirohotra sa ary Iavoloha. Iavoloha, aiza misy fanjakana atao an'izany? Zany zany zavatra ngeza be fahefam-panjakana zany. Zany ohatran'ny hoe maivamaivana ny iresahana azy fa endriky ny fahefam-panjakana mitombona zany. De iny zany an, misy Iavoloha iny de eny tsy tokony eny président zay le pérennisation de takazany koa constitution. Ny haute cour constitutionnelle koa moa mba fa mitombina tsara. Dia izany rehetra rehetra izany napetrakitsika tsikelikely dia ao anatin'ilay reconciliation nationale miezaka tsika mametraka zavatra tsy kotihina intsony. Dia izany ny fanaovana velirano eto sy ny dina hoe rehefa mipetraka izay zavatra atao amin'izao reconciliation nationale izao, tsy hitsabahan'ny communauté internationale, avelao mbo antsika io e! Atsika io dia atsika mihitsy no manao an'io, tsy atapakitsika ao, ataontsika inona, volamena tsika ataontsika ahoana, grande mine tsika, zany ny refondation, dia zay ny tapako eto, zay narahan'ny olona avy any ivelany, fa tsy ny olona ny hitsabatsabaka eto, satria mantsy zao ny problème, raha vao atao sahala amin'io fanjakana misy io hatramin'izay io, baikoana avy ary, baikoana avy ery, misy mibaiko avy ery, tsy asian'ny olona hasina tsika. Tsy asian'ny olona hasina tsika ary tsisy ilany olona baikoana fotsiny sahala amin'izany koa satria dikan'izay tsy afaka hiaro ny intérêt-ny rehefa avy eo. Fa ny olona afaka mi-négocier no ilaina amin'izao fotoana izao. Ny olona afaka mi-négocier, jereo ange izany ambopontsika tamin'ny 1973 e, novana ny accord de coopération malgache. Dia nalaza be ny tenin'ny ny minisitry ny affaires étrangères Ratsiraka Didier tamin'izany fotoana izany. La souveraineté nationale ne se négocie pas. Ny ambopon'ny gasy tamin'izany natanjaka be mihitsy. Dia Madagasikara tsy mandohalika dia lasa mandohalika indray tsika amin'izao fotoana izao. Baikoana avy ery dia tsy maintsy izao ny premier ministre tsy aiza izao. Ao anatin'io réconciliation nationale io tout est à faire. Ary anjarantsika izany zavatra ngeza be io ary tsy anaovana vazivazy io ka sintonina amin'ny atsy sy ny eroa sy ny anona eroa dia Ravao aloha ny gouvernement dia ravao indray io fanjakana io fa ndao indray hanao fanjakana sahala amin'izao, tsy hoe inona fa analyse objective ana zavatra misy no resahako a, dia rehefa tiantsika ny handroso a, izay zavatra kely efa mipetraka aloha dia aleo asonintsika matotra tsara. Dia mamaraparana moa tsika Andriamatoa Gilbert Raharijatovo a. Mialohan'ny hanakatona antsika an'ity fandaharana ity dia omeko dimy minitra angamba ianao hanazava hoe Manome hafatra an'ireo mpijery-tsika any an-tokantrano any. Eh, tsy, tsy, tsy dia hoe misy hafatra. Ny hafatry no resako dia izao. Manana fotoana, manana rendez-vous amin'ny tantarantsika isika, izao. Ny zava-dehibe ary tokony tsy ho adinontsika dia izao, ny président-n'ny Repoblika mihitsy no niteny hoe tsy maintsy atao ny réconciliation nationale. Efa feno izy io satria le acteur dimy lahy sa efa-dahy efa eo. Dia maheno indray tsika hoe ny anona hono tsy hanao fa mananona sahala amin'izao. Aoka re, raharaham-pirenena ity e. Ary tantara hoa manana rendez-vous amin'ny tantara tsika izao. Tsy ho antsika io. Tsika velona amin'izao fotoana izao angamba izay mihoatra ny 30 taona sy ny 40 taona efa vita tantara zany. Fa ity Madagascar ity a, manana zavatra goavana be miandry antsika io amin'ireo harenantsika ireo. Rehefa tsy haintsika no mifehy an'ireo dia very ho azy ireo. Fa raha haintsika no mifandamina ka itsika no mifehy ireo harenantsika ireo, tsy hisy firenena matanjaka amin'ity sahala amin'ity Madagascar ity. Ary za miteny, sahiko no miteny fa raha ao anatin'ny folo taona pays emergent Madagascar ary hatanjaka raha haintsika mi-gérer io. Fa izao mba hahatongavana amin'izay tsy maintsy mihavana aloha tsika. Fa tsy eto ny hifandripatra lava eto. Ary ny eo zany izay mahazo fanjakana dia mba aoka hanaja ny resaka lalàna mifehy an'izany pouvoir zany, l'éthique du pouvoir, ny déontologie na pouvoir. Fa tsy hoe nahazo fanjakana zay dia zay zao no mitondra e, anay zao ny fahefana e. Dia lasa le fiainam-bahoaka no tsy tsy voajerintsika amin'ny ankapobeny. Zany fahantrana zany, sahako ny miteny an'izany fa fahantrana artificiel io. Artificiel io. Fa azontsika vahana ao anatin'ny roa taona fotsiny izany fahantrana izany, raha ohatra ka hifatohantsika marina izany resaka hoe Madagascar tsika izany. Manana lohatoa goavana be io fa ahoana no tokony fampiraisana antsika. Ary ny andraikitra ny mpanao politika amin'izany tena goavana be fa tsy mpanao politika mivadika atsy mivadika aroa manao ny manao izay danin'ny kibo fotsiny ao anatin'ilay fitadiavana tombotsoa amin'ny fanaovana politika fa ny tena politika dia nampandroso ny firenena. Zay no heveriko azy. Ny vahoaka moa tsy azo omena tsiny satria ny fenitra misy azy amin'izao fotoana izao ny hohanina androany tadiavina androany raha hita aza. Ka zany mpanao politika ny tompon'andraikitra voalohany amin'izay zavatra fananganana an'izay firenena izay, heveriko fa zay no ilantsika amin'izao fotoana izao mba azahoantsika mandroso haingana. Fa ity Madagascar ity a, afaka mivelatra haingana ity. 2 taona ity dia afaka misy zavatra mihetsika eto raha vitantsika mpanao politika sy ny fitondrana ankapobeny manetsika an'izay. Eny ary, misaotra anao Andriamatoa Gilbert Razatovo nanaiky ny vahininay tamin'ity alin'ny zoma ity. Misaotra tompoko. Ya, izay sy izay ihany koa no manakatona ny fandaharantsika eto amin'ny Fahitalavitra MATV amin'ity alin'ny zoma ity. Izany mametraka veloma anareo ary manasa anareo hatrany hanaraka ny fandaharana rehetra eto amin'ny Fahitalavitra MATV. Veloma ry tompoko.